Vita soamantsara moa zany amin'izao fotoana zao ny campagne letchi 2025 zay ny embarquement palette nikirikirainy orinasa SMMC. Ity sambo aorinako ity moa zany, CS Trust, no namarana, sambo fahatelo namarana ny campagne letchi 2025. Tsy mitraritra manatsara foana moa zany ny orinasa SMMC, ny fampitaovana ary ny fomba fiasa sy ny fampitomboana traikefa. Azo lazaina tsara zany ny performance ny ohatrany tamin'ny taona lasa tamin'ity taona ty: zéro casse, zéro incident. Ny mpiasa rehetrarehetra ny orinasa SMMC, ny collaborateur zay niarany farimbona nanao tontosaina nyity embarquement palette de letchi ty. Tsy mitsahatra manatsara foana ny fomba fiasa ety amin'ny seranan-tsambony Toamasina ny orinasa SMMC ary vonona hatrany hanome vokatra tsara. Eto izahay dia misaotra ny GEL, isaorana koa nireo mpiara-miombon'antoka rehetrarehetra, ny partenaire zay nanome fatokisana ny ekipa ny orinasa SMMC, ary manome toky zahay fa mbola ho tsaratsara ny taona ty koa ny taona manaraka.